Manolotra ny arahaba tokolasiko vavana manaraka ny mety ho toetry ny andro. Ny varatra aza malefaka indray no handrafitra ny toetry ny andro raha ny andron'ny rahampitso. Raha toa ka azo vahana kely kosa izany ny andron'ny zoma. Raha ny andron'ny rahampitso izay dia vinavinaina hisy fiakaran'ny maripana ho an'ny afovoan-tany, ny ilany afovoany atsinanana ary koa atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Raha ny mety ho toetry ny andro an'ny rahampitso maraina ary dia Anorana malefaka miatoato ny morontsirak'i Antalaha Ambatosoa sy Analanjirofo, Andrahona amin'ny ankapobeny, ny faritra Sava, ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, ny faritra Alaotra Mangoro ary ny faritra Atsinanana. Andrahona mitsitokotoko kosa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary koa ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Ny ambiny kosa dia hibaliaka ny masoandro izay mety hialovana zavona ny vao maraina ho an'ny afovoan-tany. Raha ny tolakandro kosa indray dia mbola hitohy hatrany ny orana miatoato any Antalaha, morontsirak'i Ambatosoa sy Analanjirofo. Andrahona hatrany ny andro ho an'iny ilany avaratra atsinanan'ny Nosy iny, ny ilany afovoany atsinanana dia andrahona mitsitokotoko, toy izay koa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro. Hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy ho an'ny morontsirak'i Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro ny takariva, ny ambiny moa dia ny masoandro hatrany no hibahan-toerana. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, dimy degre maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 21 hatramin'ny 22 kosa ny maripana ambony. Ny any amorontsiraka atsinanana kosa dia manodidina ny 26 hatramin'ny 27 ny maripana ambony, raha toa ka 27 hatramin'ny 32 kosa Ny any amin'ny ilany andrefana. Raha ny andron'ny alakamisy kosa dia anorana miatoato any Antalaha sy ny morontsirak'i Ambatosoa. Hisy ny oran'ny tandrifin-drahona any Mahanoro, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro. Hisy ny zavona vao maraina ho an'ny afovoan-tany, ny faritra Alaotra Mangoro ary ny atitany avaratry ny Nosy iny. Andrahona mitsitokotoko ny ilany avaratra andrefana raha toa ka hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny ilany afovoany andrefana sy Atsimo andrefan'ny Nosy. Ny maripana ho an'ny andron'ny alakamisy, enina degre maripana ambany ho an'ny afovoan-tany, 21 hatramin'ny 22 ny maripana ambony, 29 hatramin'ny 33 ny any amin'ny ilany andrefana, raha toa ka 25 hatramin'ny 27 kosa ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana. Ny andron'ny zoma kosa dia hisy ny zavona vao maraina ho an'ny afovoan-tany ary koa ny faritra Alaotra Mangoro. Hisy hatrany koa ny orana miatoato Any iny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy iny, anorana tandrifindrahona vitsy, ny faritra Fitovinany, atsimo atsinanana ary Taolagnaro ny takariva. Andrahona mitsitokotoko ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany toy izay koa moa ny ilany afovoany atsinanan'ny Nosy iny. Andrahona vitsy ny aty amin'ny ilany avaratra andrefana sy ny atitany atsimo andrefana. Ny ambiny kosa dia Ho maina tanteraka ny andro amin'ny ankapobeny. Ny maripana ho an'ny andron'ny zoma, sivy hatramin'ny 22 degre maripana ho an'ny afovoan-tany, 24 hatramin'ny 27 ny aty amorontsiraka atsinanana raha toa ka 30 hatramin'ny 33 kosa ny any amin'ny morontsiraka andrefana. Izay indray ny météo an'ity eo an'ity maneho fotoananao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.